Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Amen. Misaotra manokana ny Tompo tsika amin'ity andro anio ity a. Mbola ao anatin'ny lohahevitra ihany tsika hoe ny fanjakan'Andriamanitra. Inona ilay lohahevitra? Nanomboka tsika tamin'ny tapa-bolana momba ny hoe Jesosy raha nitsangana tamin'ny maty dia mbola nijanona 40 andro teto ambonin'ny tany Izy nampianatra thème anankiray, lohahevitra iray no nampianariny nandritry ny 40 andro, ny fanjakan'Andriamanitra. Fanjakan'Andriamanitra, izay no nantitranteriny nandritry ny 40 andro. Dia nanomboka tsika nijery hoe ny antsoina hoe fanjakana dia faritra anankiray na toerana anankiray na domaine anankiray satria ny raisintsika ilay ilay amin'ny teny anglisy hoe kingdom dia hoy isika hoe king dia sy ny dom dia raisintsika hoe domination na dominion na na domination na dominion dia raisintsika koa hoe domaine mba hahamora na tadiavantsika anazy dia hoy isika hoe ny antsoina hoe kingdom zany dia domaine anankiray izay misy domination ana king. Averiko fanindroany, mba ho mora amintsika ny mahatsiaro azy. Ny antsoina hoe kingdom, kingdom izany moa dia teny anglisy momba ny hoe fanjakana. Iniana raisina mihitsy ilay hoe kingdom mba hahamora ny hahatsiarovantsika azy. Ao an! Dia raisintsika hoe king, domination, domaine. Ny dikany hoe kingdom izany dia izao, mpanjaka anankiray izay mi-dominer ao anatina domaine iray na territoire anankiray. Dia tamin'izay fotoana izay ka na raha vao nanomboka isika dia hoy isika hoe ny ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra izany dia Andriamanitra no mpanjaka, dia Izy no mi-dominer na Izy no manapaka. Izay eo am-pony no tanterahana, izay kasainy no atao, izay tanjony tanterahana amin'izay toerana anjakany. Isika izany raha ao anatina kingdom na hoe toerana izay anjakan'Andriamanitra dia izao no fahamarinana, ny sitrapon'Andriamanitra no tanteraka amintsika, izay kasain'Andriamanitra no tanteraka amintsika, izay ao am-pon'Andriamanitra no tanteraka amintsika. Amen. Fa ny condition an'izay dia izao, Izy mi-dominer. Inona ilay condition ilay izy? Ataovy mafy tsara. Ny dikan'izay izany dia hoe Izy no mitondra, izay tiany no atao. Rehefa Izy no mitondra, izay tiany no atao, dia izay kasainy no tanteraka, izay ao am-pony no tanteraka, izay sitrapony no mitranga ao fiainantsika. Amen. Izay maha kingdom ny kingdom. Dia tamin'ny heriny androany, niresaka manokana isika momba ny fanjakana ihany, ny fanjakan'Andriamanitra. Dia hoy isika hoe mizara anankiroa ny fomba fanapahan'Andriamanitra hevitra eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Voalohany, ny seza fiandrianany dia fitsarana marina. Ary ny faharoa, ny seza fiandrianany dia seza fiandrianan'ny fahasoavana. Mino aho fa tadidintsika tsara izany hoe Andriamanitra izany eo amin'ilay toeran'ny fanjakany afaka manapa-kevitra ny fiainantsika amin'ny alalana fitsarana marina. Mitsara Izy hoe izao no ataon'ity, izao no atao azy noho izany, satria mitsara Izy. Izao no ataon'ny fahavalony, izao no atao azy noho izany, satria tsara marina Izy. Fa izao koa anefa, afaka misafidy iray faharoa tsika, dia ilay hoe fiainana ao ambany fahasoavana tanteraka. Izany hoe tsy ilay seza fiandrianana fitsarana no iainantsika fa ilay seza fiandrianana fahasoavana. Noho izany rehefa fahasoavana dia izao, tsy tsarain'Andriamanitra isika amin'izay ataontsika fa noho ilay fahasoavany no anaovany zavatra eo amin'ny fiainantsika. Ny lalam-pahasoavana dia tokana, Jesosy Kristy Tompo. Ary ahoana ny hahatonga anà tsy ho tsaraina? Dia hoy isika hoe, Aza mitsara dia tsy ho tsaraina. Mat. Jesosy mihitsy niteny hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Dikan'izay izany an, raha ohatra ka tiako ny fiainako hoe za hiaina ambany fahasoavana fa tsy tsarain'Andriamanitra, dia hoy isika hoe manomboka amin'iny fotoana iny, tsy mitsara na iza na iza, tsy manan-kambarana amina iza na iza. Raha ohatra ka motika fiainan'olona anankiray ny devoly hoy isika, dia handefasan'ny olona sy tantaram-piainan'ny olona. hafahafa eo alohan'ilay olona, dia hanomboka hitsara sy hiteny zavatra be dia be ilay olona, satria fantatry ny devoly fa raha vao mitsara isika, marina fa mety tena diso ilay olona, tena nanao ny tsy nety ilay olona, fa tsy anjarantsika no mitsara, fa raha vao mitsara isika dia tsy maintsy tsaraina. Tsy mahasoa antsika anefa ny eo ambany seza fiandrianan'ny fitsaran'Andriamanitra, fa ny mahasoa antsika dia ny eo ambany sezan'ny fahasoavana. Amen! Hitohy tsika androany ary. Kingdom nanombohantsika dia avy eo tsika niaraka tamin'ny Grace na ny fahasoavana hijery ny tenin'Andriamanitra indray tsika androany. Teneno hoe tenin'Andriamanitra hoe. Raha anabavy, tsika kristianina tena tiantsika ny asan'ny Fanahy Masina, indrindra fa isika fiangonana taty aoriana. Tena tiantsika miracle. Tena tiantsika ny mihetsika ambany fahasoavana, mihetsika ilay fahagagana. Tena tiantsika ny manao hetsika ara-panahy. Tena tiantsika indrindra indrindra ny entina am-bavaka. Fa izao ny fahamarinana ralasika anabavy. Ny fanjakan'Andriamanitra dia eo ambany tontolo anankiray antsoina hoe tontolon'ny tenin'Andriamanitra. Teneno hoe tontolon'ny tenin'Andriamanitra hoe. Andeha tsika hiaraka hamaky Filazantsaran'i Jaona toko voalohany. Filazantsaran'i Jaona toko voalohany, atombontsika amin'ny andininy voalohany. Voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Izao vaky ny tenin'Andriamanitra ary. Tiako hihaino tsara ianao fa hanova zavatra be dia be amin'ny fanompoanao an ity hafatra androany ity. Ary te hilaza aminao aho hoe tsy tonga eto ianao androany handray vavaka, fa tonga eto ianao hianatra amin'izay any aoriana any ianao indray mivavaka ho an'ny hafa. Ianao indray no lasa fahasoavana ho an'ny hafa. Fa ilay izy mila manaiky hiova ianao androany. Miena le amen. Averiko, mila manaiky hiova ianao. Ndao ary. Tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny tao amin'Andriamanitra, ary ny Teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy, dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Tsy hoe ratsy ny vola fa ratsy inona hono izy? Ratsy ny teny. Andininy fahefatra, Izy no nisiam-piainana ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Rahalahy sy anabavy, izao ny fahamarinana. Ny Tenin'Andriamanitra dia ilain'ny fanahintsika sy ilain'ny fiainantsika andavanandro. Tahaky ny hoe tahaky ny io fiainantsika tsirairay avy io, mila rivotra, mila fahazavana, dia tahaka izany, mila ny Tenin'Andriamanitra isika isan'andro isan'andro. Ny fanahintsika sy ny aintsika dia mi-dépendre na hoe tena miankina be dia be amin'ny Tenin'Andriamanitra. Tsy hoe miankina be dia be fotsiny fa miankina tanteraka amin'ny Tenin'Andriamanitra. Raha vao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika dia tadidio, miankina tanteraka amin'ny Tenin'Andriamanitra ny fiainantsika tsirairay avy. Izao ny fahamarinana, raha vao tsy misakafo ianao an, dia maty. Raha vao tsy misakafo aho an, dia maty. Marina ve izany? Na manam-bola be tahaky ny ahoana ary ianao, raha vao tsy misakafo dia maty. Satria maninona? Tsy vola no iankinan'ny fiainana fa mila misakafo isika. Dia tahaka izany koa ny Tenin'Andriamanitra. Ny fanahintsika sy ny fiainantsika iray manontolo mihitsy no mila Tenin'Andriamanitra. Ry havana malala, ny zavatra mampalahelo anefa amin'izao vaninandro izao dia izao, betsaka ny kristiana manambany ny Tenin'Andriamanitra. Tonga dia tsoriko hoe manambany ny Tenin'Andriamanitra. Za zao mba hametraka fanontaniana amintsika tsirairay avy, rehefa tonga any am-piangonana ianao, inona ny andrasanao indrindra ao am-piangonana? Ianao ve efa mba nametraka izany fanontaniana izany tao anatinao? Hoe rehefa andeha ho any am-piangonana, inona no iandrasako indrindra any am-piangonana? Inona no tena antenaiko indrindra any am-piangonana? Rehefa niala tany an-trano ve ianao dia efa nametraka tao anatin'ny fisainanao hoe mody ato aho rehefa avy eo an, tsara kokoa noho ny za mivoaka? Satria maninona? Tsy hoe ho any am-piangonana aho fa hihaona amin'Andriamanitra aho dia handray fanalahidy avy amin'Andriamanitra aho satria hiteny amiko Andriamanitra. Ianao ve efa mba tonga saina tamin'izany zavatra izany tamin'ny fiainana? Hoe hiala ato an-trano androany maraina, miverina eto aho tsara kokoa noho za miainga. Ianao ve efa mba tonga saina tamin'izany hoe hiala ato an-trano aho andeha ho any am-piangonana hihira any dia rehefa avy eo handray tenin'Andriamanitra? Dia fanontaniako, raha ohatra ka handray tenin'Andriamanitra ahako, efa ny tena nivonona ve ianao handray tenin'Andriamanitra? Hoy ilay olona anankiray izay, tsy mety amiko ny pasiteranareo, mantsy anahako. Dia nanontany ilay olona hoe fa maninona no tsy mety aminareo, tsy mety aminao ny pasiteranay? Dia pasiteranao koa tsinona mibaikobaiko be, manitsinitsy be. Fa inona no teneniny? Hozy izy hoe rehefa mankaty am-piangonana mila mitondra taratasy stylo. Izany hono nahatezitra anazy tamiko. Hoe mitondrà taratasy stylo, mitondrà cahier. Galasy anabavy, raha sarobidy aminao, raha tena fantatritsika ny tombam-bidin'ny Tenin'Andriamanitra, tsy misy kristiana na iray aza ka tsy handray naoty toriteny. Teneno kely eo akaikinao, tsy ianao ny asiany hoe fa dia mamely ihany izy. Henoy tsara rahalahy sy ranabavy fa misy teboka efatra eto zaraiko aminao inona ny maha sarobidy ny tenin'Andriamanitra. Rehefa voarainao ireto efatra ireto a, mandraisa fanapahan-kevitra hiova. Tsy ny devoly no mahery. Henoy tsara, tsy ny devoly no mahery fa isika kristiana no faible. Mafy loatra ve izany teniko izany? Hum? Fantaro rahalahy sy ranabavy fa ho an'i Jesosy Kristy Tompo ny devoly dia fahavalo efa resy. Izany hoe raha tena kristiana tsy resin'ny devoly izany. Teneniko eo no akaikiny hoe tsy resin'ny devoly izany hoe. Fa inona ny faiblesse-n'ny kristiana? Ny faiblesse-n'ny kristiana na hoe ny mampahalemy ny kristiana, ny mamparefo ny kristiana dia izao, tsy mahalala ny zavatra tena tokony hifikirany. Tsy mahalala ny zavatra tena tokony ananany. Anomboka-tsika ary, inona ny ilaina ny Tenin'Andriamanitra? Voalohany indrindra dia izao, ny Tenin'Andriamanitra dia teny fiainana. Teneno hoe teny fiainana hoe. Manina tsara a! Novakintsika teo tao amin'ny Jaona toko voalohany, filazantsaran'i Jaona toko voalohany. Ny zavatra lazainy dia hoe izy no niavian'ny fiainana. Izany hoe raha vao tsisy tenin'Andriamanitra izany dia tsisy fiainana. Henoy tsara fa haka ohatra anankiray tonga dia hampiaiky anao aho rehefa avy eo. Henoy aloha, raiso naoty ho an'izay mandray naoty rehetra. Azonao atao mitondra tablette, manoratra amin'ny telefaonina, fa za tena manentana anao, soraty. Ny fiainana rehetra izany, raha vao avy amin'Andriamanitra ny fiainana, henoy tsara, ny fiainana avy amin'Andriamanitra dia tsy vokatra diplaoma, tsy vokatra vola, tsy vokatra tenin'olona. Fa ny fiainana avy amin'Andriamanitra dia vokatry ny teny. Ny teny dia mamorona fiainana. Raiso naoty aloha, mamorona fiainana ny teny. Faharoa, mitondra fiainana ny teny. Fahatelo, manarina fiainana ny teny. Fahefatra, manatsara fiainana ny teny. Mamorona, mitondra, manarina ary manatsara. Ny habetsaky ny fiainana sy ny kalitaom-piainana dia mifamatotra amin'ny Tenin'Andriamanitra. Henoy tsara izao fa izao fahamarinana tsotra izao. Raha mbola namorona an'izao tontolo izao Andriamanitra, dia inona no namoronany azy? Teny. Rehefa vitan'Andriamanitra izay noforoniny tamin'ny Teny, dia ny Baiboly dia milaza hoe tsara indrindra izany. Tsy izay ve ilay izy? Rehefa nanomboka tonga kosa ny devoly ka niteny, dia nanomboka teo tafiala tao anatin'ny saha Edena ny zana, ny zanak'olombelona, dia Adama sy Eva, dia nanomboka niaina fahafatesana amin'izay. Henoy tsara ka lasaka anabavy. Raha vao sarahantsika amin'ny tenin'Andriamanitra ny fiainantsika, dia fahafatesana ny ao ambadika.